Tom classé, Tom couvafi, Tom gasso injé, Tom ni fanda na journal de l'économie charainau, et Tom ni cool TV, si ça qui ni à la camisita kaiza ou quoi mien joindi, il reste que bête, c'est comme casque ni tout tout le ni expert comptable et financier, c'est ni reste que fa panchou na mien kabé, c'est que ni fanda, c'est ni le tout tout le anakru, il est univers, c'est que ou mien joindi, diayi, andi amisara velumana na flouani ou lafchini expert comptable et financier de Madagascar, ils ont déjà nous fanda zavana, c'est comme casque zay, loi ifcha zay. Miarabanao tonga soeto amin'ny fandarana journal de l'économie ho amin'ny ity anio ity fantaniko voalohany avy hatrany resaka mikasika ny expert comptable ny asama hoe expert comptable sy ny financier izany aiza ho aiza ny anjara asan'izany eo amin'ny resaka fampandrosoana ny tontolon'ny fampandrosoana eto Madagasikara. Miarabanao fity, miarabany mpijery ny Kolo TV rehetra. Resaka expert comptable sy fampandrosoana tsy afaka misaraka ireo. Fan tena tiko singana ngamba dia hoe fampandrosoana maharitra satria rehefa miresaka fampandrosoana moa zany a dia amin'izao fotoana izao dia tsy ampitsony ilay hoe fampandrosoana mitady vola fotsiny fa tena hoe fampandrosoana maharitra na hoe gestion responsable ka eo indrindra zany no manana anjara asa ngeza be ny expert comptable satria manampy betsaka akoatra ny asa mahazatra zay fataony expert comptable tsika miresaka conseil tenue de comptabilité audit financier dia manana anjara angeza be koa ny expert comptable manampy ny orinasa tsirairay avy amin'ny fampandrosoana maharitra ny firenentsika moa dia tafiditra mandray anjara tanteraka amin'ilay tanjona fampandrosoana maharitra izay hotratrarina amin'ny 30 sy 8 arivo dia ao anatin'izay sehatra izay dia mila mametraka paikady ny firenena mametraka paikady ny orinasa tsirairay avy ary eo amin'ny fanaovana andreo paikady ireo sy ny fanatanterahana azy no tena miditra tsehatra ny expert comptable. Raha izay resaka fampandrosoana ny atotanisa aloha hatreto dia mbola hoe lavidavitra ihany ny fampandrosoana eto Madagasikara mety hoe tsy ampy ve izany ireo expert comptable ireo sa hoe aiza ho aiza ny anjara toerandreo amin'izao fotoana izao mampatonga antsika hoe mbola tsy mahatratra na ataoko fotsiny ary hoe ny tanjo ny fampandrosoana maharitra eo anivon'ny ny ODD. Tsara fipetraka ilay fanontaniana ny valina angamba dia ataoko hoe samy marina daholy tsy ampy aloha ny expert comptable raha oharina amin'ny isamponina eto Madagasikara raha oharintsika amin'ny fenotrany misy any amin'ny firenena hafa fa ny marina koa dia hoe mbola tsy ampy koa ny fampiasana ny expert comptable dia izay no mety mampatonga ny hoe zavatra tokony efa mandroso sasatsasany mety mbola tsy mandroso satria mety hoe mandeha anjambany ny orinasa sasany a na mpitantana sasany mbola mandeha anjambany a tsy mbola mahafantatra tsara hoe inona moa izany ny azo ampiasaina ny expert comptable izay afaka manome confiance ho an'ny mpiombonantoka rehetrarehetra nefa raha tena ampiasaina araka mahatokony izy azy. Ahoana izany paikady ahafahan'ny orinasa hoe mivelatra amin'izay mivelatra amin'izay fampandrosoana izay ny orinasa manokana ohatra eo amin'ilay resaka hoe anjara asan'ny expert comptable? Araka ny voteniko teo a ny orinasa tsirairay avy dia tokony mametraka paikady a fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana maharitra. Misy karazany anankiroa ny fandraisana anjara amin'izany a dia misy paikady anatiny a dia misy paikady ivelany. Fantatritsika ny paikady anatiny ohatra amin'ilay hoe ESG a environnement social governance dia ny paikady ivelany amin'ilay hoe RSE a izany hoe inona no anjara briko entin'ny orinasa akoatra ny asa izay ataony isan'andro a eo amin'ny fiarahamonina ohatra tsy teny hoe mametraka panneau solaira any amin'ny toerana ambanivohitra anankiray izany zany tokony mametraka an'izany ny orinasa tsirairay avy dia ohatra koa ny ao anatiny hoe inona koa ny paikady atao ohatra hoe manena ny fampiasana ny fandaniana carburant ohatra izany zao dia efa paikady a mandroso any amin'ny fampandrosoana maharitra ka ny ankabeazan'ny orinasa mbola tsy dia mametraka an'izany fa hatreto aloha izany dia ny orinasa izay tena mifandray amin'ireo any ivelany no tena mametraka ireo a renirehetrareny nefa dia misy mesura tsy maintsy apetraka dia eo ny ilana an'ilay expert comptable zany amin'ny fanangonana ny information a dia ny fanaovana ny analyse a dia ny fametrahana ny paikady a dia rehefa avy eo koa afaka tsirihana hoe tratra sa tsy tratra ilay tanjona ahafahana mametraka lamina vaovao indray a anatrarana ny tanjona manaraka. Ny fampandrosoana dia tsy maintsy miainga amina toerana anankiray dia mamonjy toerana anankiray ka raha vao tsy mipetraka izay dingana maromaro izay a dia tsy ahita fampandrosoana mihitsika. Tsy ampozizanao teo ny expert comptable eto amintsika inona mety ho impact an'izay manaraka izay ihany koa misy lalàna ve eto amintsika hoe tsy maintsy misy ny expert comptable na hoe tsy voatery obligatoire manao mikasika an'izay? Misy ny lalàna izay miteny hoe ny orinasa société anonyme dia tsy maintsy manana expert comptable daholo izy a izay anao
dia tsika hoe ny anjarasany dia manao komisaria au compte izay zany aloha ny lalàna fa eto amintsika zany dia tsy misy lalàna hoe ny orinasa dia tsy maintsy manana expert comptable mitazona ny comptabilité any tsy misy izay lalànaizay fa ny orinasa tsirairay no mahatsapa hoe za mila ampiana expert comptable dia mampiasa expert comptable izy dia rehefa tsy matsiaro tenan'izay izy zany dia tsy mampiasa dia misy koa ny société à responsabilité limité moa zany a rehefa misy seuil tratra dia tsy maintsy manana commissaire au compte koa izy a dia na ireny ary mbola tsy voaraka tsara eto amintsika mbola mila ezaka be ia iany tompoka isany loha hevitra voatra anareo ihany koa eo amin'ny onevin'ny olafitra ny resaka fifandraisan'ny expert comptable et financier sy ny tontolon'ny fambolena ny tontolon'ny fambolena eto madagasikara zay mbola azo lazaina hoe betsaka ireo barainko ihona ny fandraisan'izay anankiroa izay a ihona ny mahazava-dehibe sy ny anjara asany ireo expert comptable ireo a amin'ny tontolon'ny fampandrosoana ny tontolon'ny fambolena mifandray betsaka amin'ilay hoe fampandrosoana maharitra ny tontolon'ny fambolena satria raha tsy resaka fa tsy environnement fotsiny tsika tsy afaka ataotao foana zany ny fambolena fa tsy maintsy mijery sehatra maro sika amin'izao fotoan'izao koa efa misy ny teknôlôjia marobe zany hoe raha ohatra ka taloha zany a mety hoe tsotsorina foana ny resaka fambolena amin'izao fotoan'izao izy a misy ny teknôlôjia nomerika misy zavatra be diaibe tsy maintsy arahanao tsy maintsy misy fenitra tsy maintsy arahana dia tsy afa-miala mihitsiny amin'ny expert comptable zany raha vao miresaka fampandrosoana ara ekonomika indrindra amin'ny fambolena zay tena mila spécialisation be mihitsiny a misy ny expert comptable zay azo lazaina hoe spécialiste amin'ny resaka agriculture fantatsika tsara na ny fiovaovan'ny vidim-bokatra io arany na ny resaka fitantanana ny subvention sy ny aide satria raha vao resaka agriculture moa zany a dia tsy afaka misaraka amin'ny subvention sy ny aide tsika dia na ny fitantanana andreny a dia tsy maintsy ilana fahaizana ka ny expert comptable dia manampy ireo mpitantana mba ahafahany mitantana tsara ny orinasa amin'ny fambolena atrarana ny tanjona fampandrosoana ny tsy fisin'izay hoe expert comptable misehatra fambolena izay ve mampatonga antsika amin'izao fotoana izao mety hoe isan'ny antony mampatonga ny tontolon'ny fambolena amin'izao fotoana izao izay azo lazaina hoe mbola lavitra dia lavitra raha tsy teny fotsiny amin'ny resaka fizakatena tsika ara-tsakafo amin'ny resaka fambolena sarotra aloha ny teny hoe tsy fisin'ny expert comptable no tsy mampandroso fa naizana zany azy zany a ny fisin'ny expert comptable dia afaka manampy betsaka amin'ny fampandrosoana satria betsaka ny ezaka mbola atao a tsy resaka hoe momba ny fitantanana fotsiny ihany a fa ny fametrahana tanjona sy ny rehetrarehetra fa raha ohatra ka tena hoe ampiasaina tena hoe responsabilisena ny expert comptable zany eo amin'ny lafin'ny toekarena dia mino a fa afaka mampandroso aingana ny fampandrosoana isika zany a amin'ny resaka expert comptable en général zany tiako tenenina dia afaka mampandroso aingana ny fambolena isika amin'izay fotoana izay aingakaingana kokoa noho ny amin'izao fotoana izao mety ohatrany ahoana ny atao hoe stratégie ve zany raha mitey français na hoe paikady etitsika ny tatsa amin'izao fotoana izao mbola azo lazaina hoe lavitra mampiasa ireo teknika mpambolena taloha ahoanany mety ampahafantarana an'izy ireo amin'ny mahazava-dehibe an'izay zavatra izay ny ankabeazany eto amintsika ihany koa izay hoe ambaniny ihany koa ny niveau d'éducation raha lazaina mazava hoe mety ahoanany ampahafantarana an'ireo tatsa izay azo zany ny ambany vohitra hoe zava-dehibe ny fisin'izay expert comptable izay ahoanany ahafahana manaparita takan'izay hevitra izay zavatra anankiroa ngamba no avaliko amin'izay a ny voalohany indrindra aloha dia misy lalàna mifeny toe fitantanana sy ny toekarena eto amintsika ireo lalàna ireo zany a tsy maintsy arahana ny expert comptable dia mianina fa anatsa sy ampanaja ny lalàna manan-kery zay zany dia efa afaka anapitsika ny tatsaha dia misy koa nefany a mety hoe afaka mamey sosikevitra koa ny expert comptable raha ohatra ka hita hoe ny lalàna misy a ohatrany hoe tsy mifanaraka tsara amin'ny zava-misy rehefa nisy ny sosikevitra ohatra hoe mila tsaraina ny lalàna momba ny coopérative dia efa natsaraina moa iny ny lalàna momba ny coopérative dia mila hiainana ilay izy izao a dia eo amin'ny fampiarana ny lalànany coopérative izay izay azo lazaina hoe manampy betsaka amin'ilay voalazanao teo a ny mety hoe tsy fahampiana any amin'ny tontolo ambany vohitra ny lalànany coopérative dia ahafahan'ireo mpisitraka rehetrarehetra mpitsehatra amin'ny fambolena eny ambany vohitra manambatra ny heriny a ka ahafahany mifaninana amin'ireo orinasa ngezabe izay manana ny traikefa maizy azy a fa rehefa mitambatra ny ao anaty coopérative ny tatsaha dia afaka tena mifaninana amin'ireo orinasa ngezabe ihany koa raha ohatra ka
vo tsara tantana izany coopérative izany ary voara maso dia eo miditra tsehatra indray ny expert comptable amin'izay mety eo amin'ny misafiro moa izany reo expert comptable financier ara-dalàna eto amintsika amin'izao fotoana izao sendra manatontanisa mikasika an'izay tsara petraka ilay fanontaniana ao satria ozy izy ny hoe ara-dalàna satria tena misy ny expert comptable milaza azy expert comptable izay tsy ara-dalàna izay mety hoe manimba ny sehatra ary efa io moa izany dia efa misy mihitatra efa mandeha foana ny sehatra midivana amin'n tsy ara-dalàna ny ara-dalàna izany zao a dia eo amin'ny 70% eo tsika mba tsy ho chiffre tena exact tena hoe marina miodidina ny 70% eo tsika fa misy kosa nefa reo mpizadra raha expert comptable ka ny total zany dia mety ho tafakatra any amin'ny 50% any amin'ireo 70% ireo araka ilay nyresantsika teo efa misy misehatra amin'ny resaka hoe fampandrosoana faingana mihitsy ny ihany koa fambolena amin'ny akabeny misy ny expert comptable izay efa mirotsaka amin'ny fanampiana ny any amin'ny tontolo ambanivohitra raha tsy resaka fotsiny aho hoe misy ny centre de gestion agréé izay tsy maintsy misy expert comptable miara-miasa aminy a dia efa miditra tsehatra amin'izany ny expert comptable somary matimaty izy io a fa efa manomboka mivelo misy mamelona indray a ary anisan'ny mamelona ao anatin'izany ny expert comptable namana sasatsasany ia amarana antsika azy angamba ny misy ny etsika izay karakarainareo a mety ohatratry ny ahoana ny vizotran'izay ampahafantarana amin'izay kasika tontolo ny expert comptable izay ny expert comptable financier eto Madagasikara dia feno 50 taona amin'izao amintsika miresaka izao izany amin'ny faharoa sy fahatelo ny volana novambra ho avy izao a izay atao ti andohatapenaka dia ahitantsika koa conférence izay resantsika momba ny fampandrosoana maharitra rôlan'ny expert comptable dia ao ihany koa ny momba ny fampandrosoana ny fambolena dia tsy afaka misaraka koa tsika amin'izao fotoana izao amin'ny resaka fitantanana mahomby a amin'ny resaka ady amin'ny kolikoly sy amin'ny famotsiam-bola miantso antsika koa izay mpampiasa ny expert comptable izany a fa eo izay dia afaka mamaly ny fanontanianareo rehetra iany tompoko dia izay ihany koa mamarana ny fandarana ho amin'ny androany hisaoraka ianao tonga vahiny teto amin'ny journal de l'économie ho amin'n'ity anio ity dia misaotra antsika rehetra misaotra fity dia izay ihany koa mamarana ny fandarana mame fotoana anao amin'ny herinanitra izao veloma tompoko